Miraba tu pukla fana tu pukwa vista fara kandeke si mzungu urani vovo ni fana tanzati na izo hotel polumni tahiresa tiki ni fana tanzati na sini mandit na nazi ni fata fatwa fit fana sevoa vish ni fita onata ni fita ni samba tarirera kamzofto zo mina ni vovo ma fana wan fana tanzati na tia din ma zanga fena ratu ansarana namchele amni kanal satelita Thomas na ukune fani mananzari tuliar ariana la manga mchele mfanta na vovo fana tanzati na yana rulu mina tumchu mchele vovo fana tanzati na volu ni mso fara ny herinandro izao tombony an'ny baolina kitana nalamanga no resantsika satria dia ny fidina ny amboarany Madagasikara lalao manasadalana tanterahana tany Tomasina sy tany Mahajanga tany dia raha nivokatra azo ara loto anatin'izay manasadalana tanterahana tany Tomasina izay dia ny ekipany AS Adema no nandresy ny 3FB avy any atsimo andrefana tamin'isa roa no ohatra tamin'ity lalao manasadalana tanterahana tany Tomasina ity tafita ao anatin'ny fidina ny amboarany Madagasikara raha ho an'ny manasadalana faharoa tany amin'ny kianjany Mahajanga kosa dia mbola tamin'isa roa no ohatra ihany koa no nandreseny LG Eco Plus nanalamanga ny knapsa sport avy any Itasy vokatra izay mamela ny LG Eco Plus ho afabelany manoloana ity ekipa ny knapsa avy any Itasy ity ny LG Eco izay efa resiny ity ekipa ity tamin'ny lalao farandrano lalao famarana vidinana amboarana Madagasikara ary dia LG Eco avy eto analamanga eo amin'ny AS Adema analamanga ihany koa izany famarana anatiny samy analamanga saingy ho tanterahana any Mahajanga ny 23 novambra ity fidinany amboarany Madagasikara ity tsy fantatra izy amin'ireto ekipana nalamanga reto na ny LG Eco na ny AS Adema no azo ny ambara amin'ity taom-pilalaovana 4/2020 ity. Raha ny fifaninanana tetaterana kosa dia ny fifaninana ny ligue faharoa nanalamanga no nitanterahana tetsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ny Sabotsy sy ny Alahady lalao izay namoana ihany koa andreo ekipa efatra fantatra fa ho tafakatra any amin'ny poule des as ao anatin'izay fidinana tompon-daka ny ligue nanalamanga izay. Lalao miendrika famaranana kely ity lalao nataony Sabotsy Tolakandro ity izay ny aonan'ny STK akadim-bahoaka manao mavo amin'ny sary sy ny AM FC manao volomboasary. Lalao alavela ho anakadim-bahoaka izay efa lavo ny reto mpilalao nambodra klimo reto tamin'nyisa rono ray toa amin'ny fiadinany ny amboara. Mbola ny omaly tsy niova ihany anefa no nitranga tamin'ity fionany ity. Tsy afabela ny STK akadim-bahoaka fa niondrika tamin'nyisa rono ray hatrany na nolona ny AM FC. Ity farany izay tsy maintsy nitady fandresena tamin'ity lalao farany fifantsanany ity mba hakany tapakila hiatrehana ny poule des as ho an'ireo ekipa efatra voalohany. Na tsy afabela kosa aza teto akadim-bahoaka dia efa isan'ireo ekipa hiatrika izay dingana famaranana izay noho ny isa efa azony. Raha ny vokatra lotao anatin'izay lalao nanalamanga ho an'ny divisiona faharoa izay ary no resantsika vokatra lotao izany nezami nandresin'ny FC AZ tamin'nyisa telo no ohatra tao anatin'ity fifaninanan'ny ligue nanalamanga ity. Teo ihany koa ny asuita resiny manampisoa tamin'nyisa roa no ohatra tao anatin'ity andro farany fifanitsanana. Ny Ravinala nandresin'ny TFA tamin'nyisa enina no roa ary ny Onze Gazela nanonitra amin'ny fahavoazany tamin'ny farany teo nandresin'ny CAI tamin'nyisa roa no ohatra tamin'ny lalao farandrany sy vokatra ary dia toy izao ny isa azondreo ekipa efatra voalohany ny manampiso indray no mitarika amin'nyisa 5/20 raha taorin'ity fandresena azony ity. Ny STK manaraka azy eo nidiny eo amin'ny laharana faharoa manana isa 5/20 saingy arahany ezami tamin'nyisa 5/20 ihany koa mitanany laharana fahatelo saingy teo amin'ny baolina maty no tsy mitovy any amin'ny laharana fahaefatra saingy sahirana ihany tamin'ity lalao farany ity satria dia nitady fandresena ny AMFC nahazo isa 5/20 tao anatin' izay fifaninanana izay. Fadiny samy tanora sy ny efa vokatrakefa kosa ny famaranana ho an'ny seksiona ny Sabotsina Mena andro anitanterahana teny amin'ny kianjany Sabotsina Mena teny fianana teo amin'ny ex-boka izay efa azo lazaina hoe manana traikefa tokoa satria dia efa nandalo tao anatin'ny divisionna voalohany avokoa ny ampikamaroan'ny mpilalaoany sy ny ekipany Pablo izay ekipany Sabotsina Mena ahitana an'izany sokajy tanora izany sy tamin'ity taom-pilalaovana ity satria dia teo amin'ny sokajy zokiny nafantarana ny Pablo resy teo famaranana nefa ny Pablo izay nysongadina ihanitry nahitana an'ireo sokajy zandriny afaka miaro ity seksiona ny Sabotsina Mena ity. Tsy akitsitsy fa totoava avy hatrany fifanafiana andritra lalao famaranany fandohan'ny ex-boka manao mainty amin'ny sary sy ny Pablo Miakanjo Fotsy. Lalao famaranana ho an'ny sokajy senior eny anivon'ny seksiona Sabotsina Mena lalao ny tanterahany volakandro. Tombony ho an'ny ekipan'ny ex-boka ny traikefananana an'ireo mpilalao ao aminy izay kefa nalao tany amin'ny divisiona voalohany avokoa mantsy ny ankamaroan'ireo mpilalao mandrafitra ity ekipa ity. Tsy nankilembenina tamin'ny valim-panafiana ihany koa ny mpilalaon'ny Pablo teto amin'ny mampilalaovan'ny sonitra azy saingy sy nanambitana tany amin'ny famonom-bolona.
isaren wotra nintina ny ala sasatra nitarika ny ex-boka ny ex-boka no nivoaka ho mpandresy tamin'ny ora farany ary nibatany amboara tao ampilalaovana efatra ambe folo ambyroa arivo ho an'ny sokajy senior eny anivon'ny seksionna sabotsina mihena raha ny ekipa tompondakany seksionna miatrika ny fifaninanina intersection eo anivon'ny ligna analamanga tamin'ny tao ampilalaovana teo aloha de angatahany eo anivon'ny seksionna sabotsina mihena ny ananan'ny seksionna solotena roa noho ny firoborobon'ny fahaizamanao andreo mpilalao eny anivon'ny seksionna amin'izao fotoana izao ka raha nyfandriana dia hoe mba hanana ekipa roa zay ny ao anivon'ny intersection satria mahatsapa fa manomboka mivoatra ny baolina kitra eto avaratrany miakatra koa ny avy teknika sy ny fahaizamanao an'la ankizy ka mba hahafahana manome sansy bebe kokoa an'la ankizy zany a dia hoe mba ekipa roa no isolotenan'ny section any sabotsina mena raha toa ka eken'ny ligue na nalamanga zay tokoa le hoe ekipa velona tokoa ny ekeny amin'ny sabotsina mena eny ka mangataka an'izay ekipa roa iary ny voninahny izay raha tsy ahivitsika kely teo amin'ny sokajy vehivavy ny fiadiana tompontahaka ny madagasikara nangataka mafy an'izay mihitsy ty sabotsina mena ity zay manana ekipa vehivavy ary azo ny amboara tao anatin'izay fiadiana tompony amboarany tompontahaka ny madagasikara izany zany hoe mety hanambitana ihany koa izy any amin'izay sokajy tanora ananan'izay toa andreny ekipa ny pablo zay ekipa tanora ao anatin'ity fifaninana sabotsina mena ity zay izy tsy azo lozana ihany koa ny zavatra vitany ex-boka zay nahitana andrigy teo any koa reo mpilalao sasany to andritojo zay efa niatrika an'izany divisionna voalohany izany anisan'ny vahiny nanadanja tao anatin'ny fifaninanana iny maitre kira hitantsika tamin'ny sary teo nanana ambara mihitsy izy mikasika an'izay baolina kitra ny anivon'ny sectionna izay sy manodidina ny fitantanana ny baolina kitra malagasy maromaro tahaka an'izao aloha tsara fa satria mety mihitsy nataon'la kommune sabotsina mena satria araka ny fahitako azatra raha organisation amin'izao faraparany tao manahaka an'izao aloha mety nandreo satria mahavita championnat zany fa tsara kommune mahavita championnat zany aloha inona ny hoe tokony mbola arenina amin'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao raha fahitany maitre kira anazy ka io manko raha tsy raisy ny fanjakana an-tanana io tsy lasa satria tsisy ekipa mahavelo tena zao amin'izao fotoana zao aloha natantsika hoe amin'ny resaky championnat de madagasikara avao ohatsy na coupe de madagasikara tsisy ekipa mahato tena zany raha raisy ny fanjakana an-tanana io tokony zay ro mahamety ohatsy zao tantsika ny ohatsy hoe amin'ny fivoriny assemble io zao tokony dinindreo ao zany le vola atokana ho an'le sport fahitako azy aloha fa tsy hoe homena an'la ministera n'la raha fa rahafa ministera ao izy tokony zaraina hoe aiza no faritsy mihetsika ohatsy aiza ny faritsy mahatsangana section maromaro de reny section reny tokony ampina sy lexecleb mitranga ao aminao notolorany sectionna teny amin'ny faritra sabotsina mena fahatserovana i maitre kira tsy iza zay maitre kira zay fa de andrarezin'ny baolina kitra malagasy tsy azo tsinotsiniavina notolorana fahatserovana zany izy avy amin'ny sectionna atsimondrano eo amin'ny baolina kitra hafa kosa de hoentina aminao eto nyfamaranana te tsy mahazo arivo amin'ny baolina kitra ho an'olona sivy sy ny baolina kitra te tsy anosy zato ho an'olona sivy zay ihany nefse ko izay manao fotsy amin'ny sasy ny ekipan'ny optimal ny adiny amboara nandritra ny fifaninanana baolina kitra ho an'ny sokady veteran totosaina tetsy amin'ny kianja mahazo arivo io atoandro io ny adiny lalaoka nanao sala rainoray ny ekipa roa tota hatreo amin'ny minitra fahadimy ambe efapolo minitra vitsifarana ny lalao vao nahitany herintsika nitondra azo amin'ny fandresena ny ekipan'ny optimal rehefa nandafiditra ny baolina fandrohano azy ireo tamin'ny saroany iray araka izany nampivoaka ao mpandresin'ny ekipan'ny optimal ka nibatanyny amboara tamin'ity fifaninanana baolina kitra natokana ho an'ny olona sivy nitotosaina tetsy amin'ny kianja mahazo arivo ity ny ekipan'ny GSA manao manga tanora amin'ny sary no batany amboara teo amin'ny sokajy senior divisionna voalohany tamin'ny fifaninanana baolina kitra FTVA ny anivo faritra nosy zato tamin'ny sarona ohatra nandresen'ny ekipan'ny 5 étoile nandritra ny lalao famaranany io arivo io ekipa efatra ambin'ny folo nandray anjara teo amin'ny sokajy divisionna voalohany tany am-panomboana raha roa amby roapolo ny eo amin'ny divisionna faharoa ary raika ambin'ny folo ho an'ny sokajy zandrina
afaka nandrianjara tamin'ny fifaninanina avokoa ireo mpilalao rehetra na manana karapilalaovana na tsy. Ary ny voan'ny teknika anay dia neny voatra sady ny tsara. Dia izay tamin'ity moa izany dia ny firana anisan'ny mpandray anjara voafetsay ny toerana atao. Dia izay mpikarakara aloha hatreto dia afa-po ny ataon'ireny mpimpandray anjara rehetrarehetra zany. Ny mahatonga anay hoe tsy mandaha amin'ilay misy licence sy ny tsy mandaha, izay ety anivon'ny fokontany any aty a mampianatra an'ilay ankizy a mba hianatra an'izany hoe tonga any amin'ny tandrona ambony zany ny ankizy. Izay ny mahatonga anay tsy mandaha metraka an'ilay hoe misy licence ho raisinay aty a. Teo amin'ny sokajy zandriny dia mbola lasany GSA ihany ny amboara. Hiditra amin'ny andehan'ny fahafito ny fifaninanina amin'ny tompilalaovana manaraka taorian'ny lalao famaranana androany. Mbola resaka baolina kitra isika amin'ny sarisaky tenite mbola avokoa sain baolina sy izay baolina kitra izay fa findreo amin'ny taranja baolina lavalava avy hatrantsika raha mbola miato kely ny top 14 amin'izao fotoana izao. Andro fahasivony tamin'ny farany herinandro teo amin'ity farany herinandro ity ao anatin'ny fetoana tanteraka izany ny top 14 ray izany. Ho resantsika ihany nefa nivokatra tao anatin'izay fifaninanana andro sivy izay hoe iza ireo ekipa efa fantatra izany fa tafakatra manatongotra any amin'ny dingana manaraka amin'ity fifaninanana ity. Raha tsy resaka antsika ny hoe eo amin'ny ekipa ny 3FB na ny ekipa andrareo ao ny fahasalamana ihany aloha ny tarika voalohany amin'izao amin'isa roa amin'ny telopolo amin'nyzato zany, ary eo koa efapolo azafady saingy manana baolina maty miiba miabo roa amin'ny telopolo amin'nyzato izy, faharoa ny TFM ankasana manana isa efatra amin'ny telopolo, fahatelo ny FTM manana isa telo amin'ny telopolo, faefatra kosa ny COSFA manana isa telopolo, fahadimy ny TFA manana isa valo amby roapolo, manana isa telo amby roapolo avy kosa ny ISC sy ny STM. Raha ny amin'ny tablo ny fahavalo kosa dia ny TAM manombola tanany larina fahavalo izay manana isa raika amby roapolo, eo amin'ny larina fahasivy ny Stade manana isa roapolo, Akady Fotsy manana isa valo ambin'ny folo, ny Besetroka manana isa enina ambin'ny folo, ny SAIQ manana isa efatra ambin'ny folo. Mbola mitanany larina roa farany kosa ny isa 17 sy ny 3FI izay inoana fa dia efa mivarina any amin'ny divisiona voalohany elita faharoa indray amin'ny top lalaovana manaraka eo. Raha ireo vokatry ny ny lalao ireo kosa no jerena dia efa manantanina kosa ny azo lazaina hoe top 8 nareo valo voalohany hiatrika amin'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ny enina voalohany aloha no tena efa mazava zany izao. Dia nihitantsika teo ny ekipan'ny 3FB, ny TFMA, ny FTM ary ny COSFA sy ny TFA. Mbola ifanjevona kosa ny larina fahaenina sy fahafito satria dia mitovy isa ny IRC sy ny STM arahandreo any amin'ny larana fahavalo. Fa ao anatin'izay taranja baolina lavalava izay ihany dia nisokatra ihany koa ny taopo lalaovana ho ana tsimondrano sy avaradrano izay tompony kianja teny amin'ny kianja makita amin'ny farany ity herinandro ity. Tsy dozozatra amin'ny farany lalao famaranana ny aonany GSA manao mangamena sy ny RCDA miakanjo mainty na dia niady hatrany amboalohany azy. Nizaka nanao jeu d'avant ny ekipa miakanjo mainty tany ampanomboana raha nampiasany troakara ny mangamena. Tsy nisy natambokatra firy nefa mipaikadina ampiasainy roa tota teny ambony kianja. Tamin'ny alalan'ny CPP ny tsiponina ny isa tany ampanomboana. Nitarika tamin'ny isa telo loatra ny ekipan'ny GSA manomboka teo. Nampiandry lalao ihany koa ny mpanohana tonga nanohana teny an-kianja. Nitarika tamin'ny isa valo ny ekipan'ny GSA teo ampelatsasatra raha mbola tsy nitoko mpilalaon'ny RCDA. Voaterina janona teo minitra fahafolo ny fizaram-potoana faharoa nefa ity lalao ity no ny olona teo ampitsara sy ny mpilalaon'ny RCDA. Ankoatra ity fihaonana tsy totozatra amin'ny farany ity dia toy izao ireo vokatra teo amin'ireo lalao hafa. Nanao sahala telo no telo ny STVA sy ny ATM, ny 15 baravina andresin'ny krat tamin'ny safidy no dimy. Ny volana janoary 5 sy roa arivo nanomboka avy hatrany ny intersection araka ny nambaran'ny federasiona malagasy ny taranja baolina lavalava izay midika izay fa dia efa tokony ho vita amin'ny farany taona avokoa ny fifaninanan'ny sectiona eo anatin'izay divisiona voalohany elita faharoa izay. Raha ireo sectiona rehetra misy aloha no resahana dia manana tombony sectiona avaradrano izay manana isa roapolo, manana divisiona voalohany roapolo ao anatin'ny fifaninanana ka mety ho vita atratran'izay volana janoary izay. Eo ihany koa ny sectiona andrefany arivo izay manana tombony
lehibe indrindra satria dia efa hiditra amin'ny dingan'ny famaranana izany sectionna iny andrefana arivo izany amin'ny fifaninanana olana kosa nefa no an'ny sectionna tsimondrano ny sectionna Antananarivo renivohitra ny fahabetsahan'ny mpandray anjara ao anatin'ny fifaninanan'izy ireo mbola ao anatin'ny dingan'ny fifanintsanana amin'izao fotoana izao ho ana tsimondrano manokana moa dia efa hitantsika iny fa vary mangatsika ny lalaona taterahana tao anatin'izay fanombohana ny tampilalaovana izay saingy mbola tsy vita ihany koa fanontaniana mipetraka hoe izy ny tsy mandray andraikitra ao anatin'izay fifaninanana izay iresaka moa fa fidina tompon-daka amin'ny madagasikara taranja endbal kosontsika dia ny THBC sy ny tilty eo amin'ny sokajy vehivavy ary ny HBCT sy ny ASSM eo amin'ny sokajy lehilahy no hiatrika amin'ny famaranana amin'ny fidina tompon-daka amin'ny madagasikara amin'ny taranja endbal ny talata ho avy izao Tafapetraka ho lalana faharoa ary tafavoaka hiatrika ny lalao famaranana ekipan'ny HBCT manao manga misary taorian'ny andresen'ny ekipan'ny ASCO Tuliary nandritra lalao saka ny volakandro tamin'ny saroa amby telopolo no sivy amby roapolo no nandresen'ny HBCT ny ekipan'ny ASCO nandritra ity lalao ity ny ady ny lalao amin'ny mahalalao saka anazy ny famalian'ny fanafihana ary ny fanenjena ny isateny amin'ny solaitra be ny ekipan'ny HBCT anefa no nivoaka ao mpandresy tamin'ny ora farany ny ekipan'ny Masindamisely mitana lalina voalohany taorian'ny dinga amin'ny fifanintsanana no ifanehitra amin'ny HBCT amin'ny lalao famaranana Eo amin'ny sokajy vehivavy indray dia ny ekipan'ny THBC Analamanga miakanjo mavo sy ny tilty avy any antsinany no hitantsika amin'ny sary ireto ihany no hiatrika ny famaranana. Ireto ekipa roa reto mantsy no mitana ny lalina roa voalohany eo amin'ny sokajy vehivavy. Hita efa mifantoka any amin'ny lalao famaranana ary miezaka manafina ny mpaikady hapetra ny rotonta tamin'ity lalao ity ka tsy nampisy endrika firy lalao fifanintsanana farany fanondonan'izy ireo. Na dia nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa mahazava telo amby efapolo no enina aza ny ekipan'ny Analamanga teto dia azo antoka fa hamoaka paikady efa nomany ny mpilalaon'ny tilte amin'ny famaranana ny talata izao no natanterahana ny lalao famaranana eo amin'ny fiadina tompon-daka an'i Madagasikara ho an'ny taranja handball sokajy senior sokajy lahy vavy taranja eo amin'ny taranja iadindray no resantsika manaraka dia ny fifamin'ny fampiofana fampiofanana teo amin'ny confesesy azafady indrindra tompoko lasy tompoko vavy fampiofanana teo amin'ny confesesy ho an'ny taranja tolona roa resantsika manaraka vita omaly amin'ny fampiofanana ho an'ireo efatra amby roapolo mianada ho an'ireo mpikatroka sy mpanazatra zany niatrika an'izay fifananan'ny confesesy izay ho an'ny federasiona malagasy ny taranja tolona dia nahafahana nandrefy ny zava-bitan'ireo ankizy ho andro n'ity taranja tolona ity iny fampiofanana iny satria dia maro ireo lalao iraisam-pirenena ho tanterahana Nitsapaina tamin'ny katrokady dia tsy amikianja mitafony mahamasina ireo mpiangala ny tolona nanaraka ny fampiofanana confejes atleta malagasy vahiny no nanaraka ny fampiofanana ary tamin'ny alalan'ny katrokady ny tanterahana omaly no nandrefesana ny fahaizamanao voarahin'izy ireo taoriany ny fampiofanana ny tombony ny tao anatin'ity fifanana ity dia mba hampi voatra bebe kokoa ary itoy itovy ny niveau international champion d'Afrique amin'ny herintaona dia miaro amin'izay koa ny qualification jeux olympique amin'ny 2016 sady aka médaille no hitsany amin'ny centre anaraka ireo zoky teo aloha akoatra ireo atleta dia nisy ihany koa ny fampiofanana ho an'ireo mpanazatra raha nitatitra avy amin'ny fédération ia ilaina ilay izy tena ny ilaina ny recyclage ny mpanazatra ny antony a dia somary misy fahatarana lavidavitra isika amin'ny fivoaran'ny teknika sy ny fiovan'ny reglement amin'ny United World Wrestling na ny Fédération Internationale ka zavatra zay a ilaina no hoe anaovana karazana recyclage remise à niveau ohatra nyity ary dia nitsapa moa zany a dia nifantoka tanteraka ny mpanazatra ary nona fa nakasitran'ireo expert ihany koa ny zava-bitan'ny mpanazatra nandritran'izay satria misy ny évaluation izay nataon'ny expert ho an'ireo mpanazatra avy amin'ny nosy rehetrarehetra mpandrainjara afaka mifaninana misehatra iraisam-pirenena ireo mpikatroka tolona nanaraka min'ny fampiofanana confejes raha nyfanazavany didier favori solotena iraisam-pirenena eo amin'ny taranja tolona sy frederic rubio manampahaizana ara-teknika eo amin'ny taranja tolona nitarika min'ny fampiofanana ny roa amby roapolo oktobra teo no nanomboka min'ny fampiofanana ary ny farana ho malasabotsy
Zay atleta mendrika indrindra taorian'ny fampiofanana no azo ny vantsim-piofanana anti-S Senegal raha ny fanazavan'ny filohan'ny federasiona. Taranjombonana fifaninanana ho any rehetra ho an'ny andrim-panjakana sy ny orinasa tsy miankina no resantsika manaraka ny jeu corporatif an'Antananarivo izay rahana amin'ny patrakala. Ny faran'ny herinandro zao no tanterahana izay lalao an'ny andrim-panjakana sy ny orinasa tsy miankina izay fantatra hatrany fa dia amboipoana ny mpiasa rehetra etsy amin'ny kianja be Mahamasina efa fantatra ny kianja rehetra anatanterahana fifaninanana izay ahitana taranja efatra amin'ity top lalaovana ity. Tsy miova ny kianja ho an'ireo taranja efatra hifaninanana amin'ny jeu corporatif patriakala ho tanterahana ny 8 sy ny 6 novambra ho avy izao. Ny kianja maro lafi ny Mahamasina trano ampitrano ny taranja iombonana rehetra, iampikosa nefa ny kianja eo amin'ny fifaninanana ny tsipika nety be. Ny voalohany amin'ny basket sy ny volley dia eo amin'ny kianja eo ivelany, dia ny ho an'ny ny futasaita dia ao amin'ny pelouse ny Mahamasina nanaovana azy, ary ho an'ny tsipika mety be any dia ao amin'ny terrain'ny CBT sy ary amin'ny terrain'ny Patoc. Dia ho an'ny phase finale indray ho amin'ny Alahady 9 novembre dia atao ao amin'ny gymnase couvert ny Mahamasina ireo lalao ireo ho an'ny baskety volley. Voatazona trano ho an'ny kitra ho an'olona fito ny fepotoana 5:30 minitra ampitomboana roa ary noferana ho roa isaky ny ekipa hatrany ny mpilalaomanina karapilalaovana. Nampanatonina ihany koa ny fisoratana anarana ho an'ireo antim-panjakana sy orinasa tsy miankina. Raha eo amin'izay fifaninanana ho any rehetra izay dia ny Mahamasina izany ny ambom-pionana ho an'ny tsirairay avy resaka momba ny baolina kitra tsika iverina momba ny baolina kitra ao anatin'ny sary tsy aky teniteny. Sangisangiteny ilay hoe baolina evanjelika araka ny nambarany rehetra fa dia iresaka momba ny baolina kitra hatrany symbola inona indray malaza izy inona ny resaka izy mivady ao anatin'izay hirahany amin'ny Leopody. Rangoposy sa rangodava? Tri, mivadika kalanorongary symbola no manontany olona rangoposy sa rangodava eo? Tary ianao, ianao ve aloha teto foana e? Efa misy izay ilaina rehetra eto Madagasikara. Tsy fantatrao angafa izany indray izao ny nanaran'ilay fanafody vaovao mitsabo ny aretina rehetra. Misy miantso azy hoe rangopo isa rangodava, dia misy ihany koa miantso azy hoe 151 maladie. Fanafody navoaka ny laboratoara ny be manaiky etsy Tsimbozaza hono io e, dia efa misy mampiasa azy aty akianja sady indray koa. Mahalany 3 apahefany ianao dia efa sitrana. Sy ianao koa, teneno marina fa aza manatala eo. Sangisangy ireny ny ahiny fa tena izay no hevitra ilay taratasy entin'ilay rametra ray izay. Vao mahita ilay rametra ray izay ianao dia anontaniany avy atrano no sady toloran'ny taratasy hoe rangopo isa rangodava. Fa maninona ry symbola? Mila manangona rangopo io ny izy homena ny tompon'andraikitra rehetra mba hanomezan'ilay kianja bozaka artifisialy eto Analamanga amin'izay mahita lalao foana. Efa leo makasary an-tsaina lava ny lalao ataon'ireo samy ekipan'ny Alfa hono izy, nefa totompotra miono eto foana. Fa ino ny ity Alfa? Alfa ireny fiantsoana ny ligina Analamanga amin'ny baolina kitra. Tato ato mantsy ny fanesy hatrany ny lalaon'ireo samy ekipana Analamanga, nefa tsy mba hitan'ireo mpijerina Analamanga ihany izany. Ka izay angery symbola le manahirany. Ianao ihany nylaza tamiko hoe eritrereto tsara ny anaran-jaza tsy ampanahaka ny toetra ny kinona indray. Inona koa ny fandraisan'izany ry Leopody a? Ko Alfa ho ianao fiantsoana azyko, mety ny fieritreretany sasany ny fanalavana izany Alfa izany nge hoe alefa solavitra fa atao foana e. Fa raha mba home gazo ny fiantsoanareo azy a, dia mety efa ela ny nanana kianja tsara nareo ary nahita lalao hatrany. Fa maninona ry Leopody?
ka nifanalavana an'io mekany amin'izay de hoe omeo gazon e de efa ela no nomeny gazon artificialy nareo rehefa marary saina ary leo poty de ndana mividy 151 maladia io no manasitra anaingana fa toizako aminao a le eritreritra rametra anangotsinoiony izy a omena ny tompona andraikitra rehetra mba ahazon'ilay kianja bozaka artifisialy eto madagasikara satria raha ny fanazavana azony dia io resaka fotodravitrasa io foana no lazaina ho olana ka mahatonga mpijerina nalamanga ho tsy mahita hatrany ny lalao atao eto dia izay no antony mahatonga azy miangavy ireo namany ka hitany dia anontaniany avokoa hoe rangopo sa rangotava tsy misy tsy vitany rangopo iony e ay ve efa tsy ela ihany koa izany raha metra dia hiditra amin'ny kliobanay an fa inona ny kliobanareo klub de fanne ho anao mpakafy fanatanjahantena mekanika mbola ho avy eo ny fan de moto iresaka aminao momban'izay fanatanjahantena mekanika izay ho anao ty hira milamindamina kosa dia manana tombontsoa andro any satria dia hira malefaka avy any antsinanana avy any no rentsika dia ny fitarika voanio zany ao anatin'ny fandarana kolisy ao arina izay zay any koa mamarina ny vaovao ny fanatanjahantena antsika androany maome fotoananao zay amin'ny herinyto zao hatrany veloma tompo